Finaritra indray ny tenako a tafaraka aminao anatin'izao fandarana fantaony marina izao a. Inona ny atao hoe vavaka? Izay indray zany no resantsika amin'ity androany ity ka dia manasa anao a anaraka hatramin'ny farany a. Hovaliantsika avy hatrany izay fanontaniana izay hoe inona ny atao hoe vavaka? Ny vavaka dia fifandraisana amina fanahy, na fanahy tsara io a, na fanahy ratsy io. Zany hoe rehefa misy olona anankiray mivavaka zany a, ny tena ao ambadika an'ilay vavaka dia fifandraisana amina fanahy zany a ny vavaka. Fanahy tsara na fanahy ratsy. Misy karazany be dia be moa ny vavaka, fa ny tena ho resantsika androany a dia ny vavaka kristianina. Raha miresaka sika hoe vavaka kristianina dia fifandraisana amin'Andriamanitra ilay izy a. Zany hoe fifandraisana amin'Andriamanitra fanahy, satria ny tenin'Andriamanitra dia milaza ny amin'ny Jaona toko 4:4 hoe Andriamanitra dia fanahy ary izay rehetra mivavaka aminy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Zany hoe ny vavaka kristianina zany dia fifandraisana amin'ny Jesosy a, fifandraisana amin'Andriamanitra fanahy ilay izy a, ary mifandray amin'ny fanahy sy fahamarinana. Izay ilay vavaka zany a, dia fifandraisana amin'Andriamanitra natao hoe vavaka. Raha somary ho alaliantsika kely ilay izy amin'ny teny frantsay dia hoe ny vavaka dia dialogue amin'Andriamanitra. Ny vavaka dia tsy monologue fa ny vavaka dia dialogue, na hoe fifampiresahana amin'Andriamanitra. Ao anatin'izany dialogue zany a dia miteny ny anankiray dia mihaino ny anankiray a, ary rehefa avy eo indray ny anankiray mamaly a dia mihaino ny anankiray. Izay zany ilay vavaka. Ny vavaka tsy hoe ilay anankiray fotsiny no miteny foana dia ny anankiray tsy mihaino mihitsy a, tsy ohatr'izay ilay vavaka. Fa ny vavaka dia mifamaly a, mifampihaino a, dia mifampiresaka. Izay natao hoe vavaka. Zany hoe ao anaty vavaka zany Andriamanitra dia afaka niresaka aminao ihany koa izy a, fa ianao mila maka fotoana hihainoana an'Andriamanitra. Matetika isika rehefa mivavaka dia ny fangatantsika no alefantsika be dia be, dia rehefa tapitra, rehefa manao amen isika dia tonga dia miala teo a. Fa tokony maka fotoana ihany koa isika ao anatin'izay vavaka izay, rehefa tapitra ny zavatra tenenina dia mihaino an'Andriamanitra isika. Izay natao hoe vavaka, satria Andriamanitra dia tena miteny Andriamanitra rehefa ao anaty vavaka. Raha vonona ny aino ianao a dia haino an'Andriamanitra ianao. Andriamanitra manana fomba be dia be itenenana amintsika tsirairay avy a, rehefa tena vonona ny aino azy sika ao anatin'ny vavaka. Fa tsara fotsiny tena ampahafantarina antsika hoe ny vavaka dia fifampiresahana, na hoe dialogue amin'Andriamanitra zany ilay izy a, fa tsy monologue, tsy isika rery no miteny ao anatin'ilay izy, fa tsy maintsy manome fotoana isika ahafahan'Andriamanitra miteny aminao ihany koa, ahafahanao mihaino an'Andriamanitra mahakasika ny zavatra nangatanao teo anatrehan'Andriamanitra. Dia ny vavaka tsy sarotra be ny vavaka, tsy sarotra be zany ny vavaka zany, tsy mila hoe ianarana be, tena hoe mandalo aman-taonany maro zay vao mahay mivavaka, fa na ianao amin'izao fotoana izao ary dia afaka mivavaka, satria ny vavaka zay tadiavin'Andriamanitra dia ny vavaka tsy fahaizana eo amin'ny vava, na hoe mahay mandahan-teny be eo am-bava no mahay mivavaka, na hoe mahay mandrafitra fihezan-teny eo amin'ny vava natao hoe vavaka. Fa ny vavaka dia ny fandoharanao izay ao am-ponao eo anatrehan'Andriamanitra ny vavaka. Rehefa amin'ny fotoana ianao a mahay mandoatra ny ao anatin'ny fonao miresaka an'izay amin'Andriamanitra, dia izay natao hoe mahay mivavaka ianao. Ary ny vavaka ohatr'izay no vavaka tadiavin'Andriamanitra amintsika. Ny vavaka tadiavin'Andriamanitra amintsika dia tsy ny zavatra teneniny vavantsika, fa ilay zavatra ao am-pontsika resantsika amin'Andriamanitra. Izay natao hoe vavaka mahomby a, na hoe vavaka efikasy. Raha tianao efikasy ny vavakanao a dia izay zavatra ao am-ponao resahana amin'Andriamanitra. Andriamanitra ange mahafantatra ny fontsika, indraindray mantsy zavatra hafa ny tenentsika, fa zavatra hafa mihitsy a no ao am-pontsika. Tsy ohatr'izay ny tediavin'Andriamanitra, fa ny vavaka tediavin'Andriamanitra dia izay vavaka ao anatin'ny fonao a no resahan'ny vavanao amin'Andriamanitra. Izay no vavaka tena tian'Andriamanitra. Dia ny kristianina ihany koa dia tokony manokana fotoana ivavahana foana isaky ny isan'andro. Tsy tokony miandry alahady isika vao mivavaka, tsy tokony indray mandeha isan-kerinandro ny fotoana ivavahantsika, fa tokony isan'andro isika dia mivavaka. Ny ten'Andriamanitra dia mampirisika antsika foana hoe mivavaha mandrakariva. Ny ten'Andriamanitra koa ao amin'ny Luka toko 7:20 ny 1:1 Jesosy dia mampianatra hoe fa tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva izy ka tsy reraka. Zany mivavaka mandrakariva zany dia isan'andro zany a dia mivavaka foana. Ary hitantsika izany amin'ny filazantsara efatra
dia manambaran'izany ny fiainan'i Jesosy dia mivavaka foana izy, mivavaka foana Jesosy isanandro isanandro a, dia isika kristianina izay mpanaradian'i Jesosy ihany koa dia mila mivavaka foana ianao isanandro isanandro a, satria ny vavaka angeny manome hery ianao rehefa ao anatin'ny olana ianao, rehefa ao anatin'ny ady sarotra ianao a, ao indrindra ny mila hivavahanao satria ny vavaka no mampandresy ianao, no manome hery ianao a, ahafahanao manohitra ny ady, ahafahanao manohitra fakapanahy ny vavaka, ka raha iandro hoe isaky ny alahady ihany ianao vao hivavaka dia mety ho reraka ianao, mety ho resy anady ianao, fa raha tianao no mpandresy foana isanandro a, dia mila feno vavaka ianao isanandro isanandro satria ny vavaka tsy mifidy toerana ary tsy mifidy fotoana, fa na ao an-tranonao ary ianao na ao amin'ny toeram-piasanao ianao a dia afaka mivavaka. Ny vavaka ihany koa tsy mifidy fotoana hoe hariva ihany fa na maraina na atoandro a dia mety foana ny vavaka satria ilay fifandraisana amin'Andriamanitra ny tena zava-dehibe ao anatin'ilay izy a. Saingy ny baiboly moa dia mampianatra antsika hoe rehefa tena hivavaka dia mandehana amina toerana ahafahanao tena hoe miconcentre tsara, ahafahanao tena hoe mifantoka tsara amin'Andriamanitra. Izay ilay tenin'i Jesosy raha hivavaka ianareo izy dia mirindrina ao amin'ny efitranonareo mangingina mba ahafahanao zany tena mifandray amin'Andriamanitra tsara, dia ilaina koa izay toerana izay a. Ny antony ilaina ilay toerana zany a mba ahafahanao tena hoe manana concentration tsara eo anatrehan'Andriamanitra ilay izy, dia tsara be zay ilay hoe manana toerana manokana mihitsy ianao a ahafahanao mifandray amin'Andriamanitra. Fa ianao zany a raha tianao ny hanana fiainam-bavaka isanandro isanandro a dia voalohany indrindra aloha aza ovaovana ilay izy, aza ovana ilay izy. Raha ohatra hoe androany ataonao amin'ny fito ohatra dia rapitso ataonao amin'ny sivy a dia tsy tokony ohatr'izay ilay izy raha tianao hitohy ilay fiainam-bavakanao, fa ataovy fixe maka lera fixe mihitsy a dia ataovy lasa fomba fiainana ilay izy a. Izay natao hoe fiainam-bavaka. Raha manana an'izay fiainam-bavaka izay ianao a dia tena ahery be ianao ary tena andresen'izay olana rehetra hatrehanao ianao a, dia mino aho fa nampahery anao indray a ny fotoana tamin'ity androany ity, dia mirary soa anao a, samy tahin'i Jesosy daholo.